Tena ry poteau an'ny Jirama. Jereo ny filan'ny Jirama fa midetaka mihitatra mihitatra, may koa ny may koa ny président, mainka midetaka le vonazy ty ambany ty. Tena mitatra. Aiza ny rano ka? Rano! Alefaso le rano! Aiza le rano? Rano! Efa sady tsisy rano sy trano, tsisy rano hamonoana afo! Zao ny ataon'ilay fanjakana e! Zao tsisy rano tety Antsariniaina nandritry ny herintaona. Zao rehefa maitso ranonay dia jerijerena ny isan'ny fotsiny satria tsisy rano aty. Tsy ampy ny pression an-drano. Ho an'ny fanjakana sy ny Jirama ty ataoko ty. Za no miteny ty no sariko fa tsy raharaha. Herintaona izay tsisy rano maitso ranonay, tsisy hamonjena ny tranonay. Inona izao e? Ataovy avy lesy ny sariko fa za tsy miraharaha an'izany e. Sady maty avy amizay jereo zao ny fanananay zao. Za vao manidina mankany ange ity tariby. Aza mitazana intsony ianao raha tsisy olona vita intsony ianao. Efa docteur après la mort zany e. Tonga teo ny pompier a, teneno ry zareo tonga voaloha, tena tsy ela ry zareo ekenay fa tsisy rano ry zareo. Reo olona ela aty an-tanànanay no nahavita namonjy anay teo. Tsisy pompier tonga nisy rano izany teo tompoko azafady a, raha tsy efa ela. Bonbonne tany Amatazana no nidina teo a, nitondra rano. Mba mangataka tompoko mba jereo izay satria mijaly ny mponina Tsarahonenana raha ohatr'izany foana. Tsisy mamonjy izay a, rehefa mitaraina fa satria manino mba mifampitsonjova satria tsika samy gasy. Ary isaorako manokana ny olona any Andraisoro a, any Ampandrinomby a, tonga nanampy anay teto Tsarahonenana. Zay, tsisy zavatra teneniko an fa aza mandainga tompoko, mitsora ny marina. Ary zay dia tena mijaly rano. Tena mijaly rano zay. Raha ohatra ka tonga teo nareo le voaloha le pompier tonga voaloha teo ka nitondra rano nareo a, tsy nitatra izy teo. Zay. Aiza ny trano may teo? Aiza le trano may nitratra reo? Rehetra rehetra ireo, tranonay ireo, fianakavianay ireo, tanindrazanay ireo.